Anio zoma 17 Mei 2024 andro fahadimy ao anatin'ny herinandro ny fanamasina fotoana iarahan'ny sampana fifoazana sampana Dorcas ary sampana Kristianina tanora zokony hibanjinana ny lohahevitra hoe fa ho lehibe eo anatrehan'ny tompo izy sady ho fenonany fanamasina hatrany akibondreniny aza. Lioka toko voalohany 15 ho aminareo aneny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanamasina. Amen. Hiara-hitsangana isika hideran'ny tompo amin'ny famakiana ny Salamo 520 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Salamo 520 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina ary ataontsika ny hira faha 120 ao aorian'izay. Amin'ny anaran'ny tompo ho anao fanginana sy fiderahana Andriamanitra ny ziono ary aminao no anefana ny voady ry mpiainy vavako. Ianao no atony nofo rehetra ny zava-mahameloka dia mihoatra noho izay zakako nefa ianao no mamela amin'ny fahadisoanay. Sambatra izay vidinao ka ampanotoninao hitoetra eo an-kianjanao. Teo ho voky ny zavatsoa amin'ny tranonao izahay dia ny zava-masina ao amin'ny tempolinao. Zava-matahotra nataonao amin'ny famarinana amin'ny valiny vavakay ry Andriamanitra famonjenanay eo. Ry tokony farany tany rehetra sy ny ranomasina eny lavitra eny. Mampiorina ny tendrombohitra amin'ny heriny izy, misikina fahatanjahana izy. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra rainay io, rainay amin'ilay lalan'i Jesosy Kristy ianao, midera sy manome voninahitra anao zahay raha afaka miseho eto anatrehanao ankehitriny. Mankalaza anao zahay fa Andriamanitra tsara ianao, Andriamanitra fitiavana ianao, Andriamanitra masina ianao, koa manantona anao amin'ny fomba bebaka manoloana izany fahatsaranao sy fitiavanao ary fahamasinanao izany izahay. Fa ratsy izahay tsy nahinty araka izay tokony ho nitiavana anao sy ny namanay ary tsy nandeha tamin'ny fahamasinana araka izay nanafaranao anay. Ko mifona aminao zahay tompo, mamela anay ary misaotra anao zahay fa raha miaiky ny fahotanay izahay dia matoky sy marina ianao ka mamela ny fahotanay ary manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra, koa raisinay amin'ny finoana sy ny fifaliana, ny famelan-keloka atolotrao ny mpanota amin'ny bebaka rehetra. Misaotra ray eo noho ny amin'i Jesosy zanakao mifona ao anay eo ankavananao. Ankehitriny ary mangataka ny fanamasinao izahay mba hitarika anay amin'izay rehetra ataonay eto, fa tianay atao ho voninahitra irery ihany izany ary ho fampandrosoanay vahoakanao ka ho olona no avoazina indray izahay ao aorianan'izao fanompom-pivavahana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy mpamonjy anay no anaovanay vavakay. Amen. Petra.
ivavaka isika Jesosy misaotra anao indray izay ao ankehitriny fa mbola omenao anjara amin'ny teninao dia ilay fanay mpanazava hitoetra ao anatinay tsirairay avy anie ary ampidina ny fahasoavana ao anatinay andraisanay indray ny afatra mamy avy amin'ny teninao mba hanova ny fiainanay amin'ny anaran'i Jesosy no ivavahanay toy izany amen mazaho toerana ianareo ny soratra masina izay angalana fampianarana fohy ho antsika dia izay hitantsika ao amin'ny Samuela faharoa toko fahatelo amby roapolo ny andininy faharoa Samuela faharoa toko fahatelo amby roapolo ny andininy faharoa rehefa niarana hita isika dia andeha ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy izany manao hoe ny fanahin'i Jehovah no mampiteny ahy ary ny teniny no eo amin'ny lelako amen ny fanahin'i Jehovah no mampiteny ahy ary ny teniny no eo amin'ny lelako andeha horaisintsika ny fanoharana nataon'i Jesosy Kristy mahakasika ny azo tsara sy ny azo ratsy fa hoy Jesosy Kristy hoe ny azo tsara dia tsy mba mamofo ratsy izany mihitsy ary ny azo ratsy dia tsy mamofo tsara izany mihitsy fa io azo tsara na azo ratsy io tsy hoe tsara ho azy io na ratsy ho azy fa ny azo ratsy sy ny azo tsara dia misy fakany eo ary iny fakany iny no manome aina azy mahatonga azy mialehibe miamitombo dia rehefa tsara karakara rehefa tsara kolokolo dia tonga azo tsara iny fa rehefa tsisy pirara rehefa tsisy karakara ny azo anankiray dia azo ratsy iny izany hoe fanoharana amintsika olombelona no nataon'i Jesosy Kristy dia andehany antsika mba heritreritra kely hoe rehefa miteny zavatra isika ao anatin'ny ray andro dia inona no mameno vavantsika teny tsara ve sa teny ratsy anjarantsika tsirairay no mieritreritra an'izany sy mandinika an'izany fa eto ny fanahin'i Jehovah no mampiteny ahy ho Davida ary ny teniny no eo amin'ny lelako ny olona manana fanahin'Andriamanitra ve mety hiteny ratsy rehefa tsy mifanahin'Andriamanitra izany no ao anatinao mazava ho azy fa zavatra ratsy no mameno anao mety hoe miteny ratsy ianao manao asa ratsy ianao mieritreritra zavatra ratsy foana ianao fa rehefa ny fanahin'Andriamanitra kosa no ao anatinao dia mahay miteny zavatra tsara ianao mahay manao asa tsara ianao ary mahay mieritreritra zavatra tsara dia anjarantsika tsirairay izany mandinika hoe inona ary izany mibetsaka indrindra ao amiko teny ratsy ve sa teny tsara fa isika tsirairay avy izao efa nomen'Andriamanitra ny fanahiny dia engane mba ny fanahin'i Jehovah no ao anatintsika ka tonga antsika hanana fitenenana tsara ary ny tenin'Andriamanitra no vokatra eo amin'ny vavantsika indrindra fa itsika ankizy tanora rehefa any ampianarana mety misy zavatra mahasosotra antsika mety misy zavatra mahasorena antsika na ao an-tokantrano ao mety misy zavatra tsy mahafinaritra antsika fa aoka ho teny tsara mandrakariva no tenen'ny vavantsika satria isika efa nomena ny fanahy masina dia andeha hitsangana isika hiaraka amerina ilay soratra masina aiza no ahitantsika ilay soratra masina ahoana ny voasoratra ao andeha hivavaka isika tompo ampitomboy ao anatinay mandrakariva ilay herin'ny fanahy mba hahatonga anay ahay anao zavatra tsara ahay teny zavatra tsara ary ahay heritreritra zavatra tsara dia ho tahaka ilay azo izahay izay mamovoa tsara mandrakariva dia ny fahatsarana no hitan'ny olona eny aminay fa tsy vitanay amin'ny herin'ny tenanay izany Jesosy fa izany no hidonginay mandrakariva ny fanahinao hitoetra ao anatinay ahaizanay manatanteraka izany dia amin'ny anaran'i Jesosy no hivavahanay toy izany amen mazaho toerana ianareo mialohan'ny tsanganan'ireo mpanompon'Andriamanitra izay hitarika antsika amin'ny vavaka sy hamaky ny soratra masina dia ho tanterahantsika ny hira faharoa ambin'ny folo sy roanjato ny andin'ny faharoa 12 sy 900 ny andin'ny faharoa amin'ny firana FFPM
Iaraky vavakantsika tompo misaotra anao izahay fa mbola omenao fotoana amakiana ny teninao ka mangataka amin'ny fanahinao masina izahay mba hirotsaka aminay ka tsy handatsaka ny teninao izay hamaky ny teny ary ny mpanomponao izay hitondra ny hafatra dia hanambara izay sitraponao amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana ny vavaka. Amen. Iaraka maky sy hain'ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha bokin'ny Samuela faharoa toko fahatelo amby roapolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahafito. Samuela faharoa toko fahatelo amby roapolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahafito. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary izao no farateny nataon'i Davida. Hoy Davida zanaky Jese dia ny lehilahy izay voasandratra ao ambony, ilay voahositry ny Andriamanitry Jakoba sady mpanao firana mahafinaritra amin'ny Israely. Ny fanahin'i Jehovah no mampiteny ahy ary ny teny no eo amin'ny lelako. Andriamanitry ny Israely manao hoe, eny, ny vantolampin'ny Israely miteny amiko hoe, indro ny mpanapaka ny olona, marina izy sady manapaka amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra, ary izany dia toy ny fahazavan'ny maraina raha miposaka ny masoandro, dia ilay maraina tsy misy rahony iny, ary ny ahitra manorobona amin'ny tany noho ny ainandro manarakaraka ny rano nonorana. Ary tsy toy izany indrindra amin'Andriamanitra va ny taranako, fa fanekena mandrakizay no nataony tamiko, voalamina amin'ny zavatra rehetra sady voatandrina, fa ny famonjena rehetra sy ny iriko rehetra moa tsy amin'ny iny va? Fa ny tena ratsy fanahy rehetra kosa dia tahaka ny tsilo ariny, fa tsy azo raisin'ny tanana izy, ary ny olona izay mikasika azy dia tsy maintsy mitondra vy sy zara-definy ary hodorana amin'ny hafa avokoa amin'izay itoerany ireny. Hotoizantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao, filazantsara araka ny Lioka toko voalohany andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafito amby folo. Ary hofaranantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny epistily faharoa any Korintianina faharoa toko fahatelo andininy faharoa amby folo ka hatramin'ny fahavalo amby folo. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary no nanao raharaham-pisoronana teo anatrehan'Andriamanitra Zakaria araka ny fandimbiasany antokony, araka ny fanao amin'ny fisoronana, dia anjarany araka ny filokana ny hiditra amin'ny tempolon'ny Tompo ka andory didika azo manitra. Ary ny vahoaka rehetra nitoetra teo ivelany nivavaka tamin'ny ora fandoroana didika azo manitra. Ary nisy anjelin'ny Tompo niseho taminy teo ankavanan'ny alitara fandoroana didika azo manitra. Ary noho nahita azy Zakaria dia taitra loatra izy ka raiky tahotra, fa hoy ilay anjely taminy, aza matahotra ary Zakaria fa efa nenona ny fangatahanao, ka Elizabeta vadinao dia hiteraka zazalahy aminao, ary Jaona no ataonao anarany. Ary ho faly sy ravoravo ianao, ary maro ny faly amin'ny haterahany. Fa ho lehibe eo anatrehan'ny Tompo izy, ary tsy hisotro divay na toaka, sady ho fenoana ny fanahy masina hatrany ankibondreniny aza. Ary maro amin'ny zanaky Israely no ampidiny amin'ny Jehovah Andriamaniny. Ary izy andeha alohany amin'ny fanahy sy ny herin'ny Elia mba hampody ny fony ray ho amin'ny zanaka, ary ny tsy manohy ho amin'ny fahendren'ny marina, amboatra firenena voahomana ho an'ny Tompo. Koa amin'izany, satria manana zany fanantenana izany zahay, dia sa tokoa ary tsy tahaka Mosesy izay nanarona ny tavany tamin'ny fisalobonana mba tsy hibanjina ny zanak'Israely ny faran'izay ny alevina, fa efa donto ny sainy fa ambaraka androany dia mbola tsy nesorina ihany izany fisalobonana izany, raha vakiana ny tenin'ny fanekena taloha, satria ao amin'ny Kristy ihany no hanesorana izany. Fa misy fisalobonana manarina ny fony ambaraka androany, raha vakiana ny tenin'ny Mosesy, kanefa raha miverina amin'ny Tompo izy dia esorina ihany ny fisalobonana, ary ny Tompo izany fanahy izany, ary izay hitoeran'ny fanahin'ny Tompo no hitoeran'ny fahafahana. Fa isika rehetra kosa mitava tsy misarona dia mijery ny voninahitry ny Tompo, toy ny amin'ny fitaratra
ka hovana zany endrika izany indrindra avy amin'ny voninahitra ka ho amin'ny voninahitra toy ny avy amin'ny tompo dia ny fanahy. Amen. Ray masonao manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Hisainantsika ny tenin'Andriamanitra dia ataontsika eo am-pitsanganana ny hira fa 1:20 FFPM 1:20 andininy voalohany sy fahatelo. Fanahinareo trany ny riavana ny fahasoavan'ny tompo ilay Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina. Amen. Mazovo toerana tompoko. Riavana malalo amin'ny tompo isaorantsika eram-po sy eran-tsaina ny tompo Jesosy ilay lohan'ny fiangonana izay nanome ny fanahy masina ampaherentsika fiangonany amin'izao zoma akatoky ny Pentekosta izao. Miarabantsika rehetra aminaran'ny tompo Jesosy ilay lohan'ny fiangonana tokoa ary miaraba sy misaotra manokana ny ray aman-dreny andrianomanana miarisoa mpitandrina eto toerana izay nanasanay mba hifarombona amin'ny fitondrana ny tenin'Andriamanitra amin'izao herinandro ny fanahy masina taona 420 amin'ny 2000 izao. Miarabantsika rehetra zanaky ny fiangonana ihany koa izay tonga manatrika izao fotoana izao dia apetratsika am-pelantanan'ny tompo mba ho eo ambanin'ny fiarovan-dery ihany ny fotoanantsika manontolo mba handraisantsika miaraka ny fampahirezan'ny fanahy. Ny loha FDB raha tsika mbanjana riavana amin'izao arivo izao dia manao hoe fa ho lehibe eo anatrehan'ny tompo izy sady ho fenona fanahy masina hatrany kibondrian'ny asa. Filazantsarani Jesosy araka ny Luka toko voalohany ary ny 5:5 zany. Rehefa miteny hoe Pentekosta isika riavana dia zavatra maro ny mifamaofao ao antsaintsika rehetra ao. Ho an'ny sasany dia fotoam-pifaliana zany, iarahan'ny mpianakavy ny finoana, ny mpinamana, ny mpianakavy, fotoana hitsangatsanganana, ialana voly, iarahana misakafo, eny fa na dia ny fiangonana ihany koa aza dia mikarakara fotoana tahaka an'izany. Tsy misy maharatsy ny fotoam-pifaliana toy izany raha toa ka tanterahana ao anatin'ny fiombonana sy ny firalahiana ilay izy. Fa ny tokony ho everiny rehetra riavana, everin'ny kristianina, indrindra fa ny mpino dia izao. Ny Pentekosta dia fotoana atserovana
ny nandrotrahany tompon'ny fanahyny masina tamin'ireo mpianatra ny vory tao amin'ny efitra ambony fahizany ary ny fahatanterahany tenin'izy tompo izay nanao hoe ary izaho angataka amin'ray ary izy anome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay Jaona 4:10 ny 9:40 ny fahatanterahany zany teny zany no tokony hotsarovatsika indrindrandrindra ao anatin'izao herinandro fanahy masina izao izay mitomoramora makany amin'ny aladin'ny Pentekosta raha tsy tonga alohan'izay ny tompontsika ny fanahy masina io mpananatra hafa io tena ilayntsika pino ny fanahy masina raha tsy eo ny fanahy masina dia ny fanahy ratsy no miditra tsehatra eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona ary raha tsy eo ny fanahy masina dia le fanahy ratsy io no mibody toerana ao anatintsika ao ny fanahy masina dia fanahy endry izy tsy mba mpanao ankeriny fa ny fanahy ratsy kosa dia mpampijaly sady mpampahory olona amin'ny maharatsy azy ny fanahy masina dia Andriamanitra ary fantatsika loatra zany satria Andriamanitra ray Andriamanitra zanaka Andriamanitra fanahy masina ary ny fanahy ratsy kosa dia fanahin-devoly ny sampana fifoazana dia mahafantatra an'izany tsara eo amin'ny sehitry ny politika riavana no misy ny atao hoe eo afovoany aho neutre aho sady tsy an'ny atso aho tsy an'ny aroa sady tsy atoko mpanohana ny fitondrana aho tsy atoko mpanohitra ny fitondrana ihany koa io le milaza fa olo-tsotra sady tsy mpanao politika izy mitombony zany ary misy maromaro ny olona toy izany fa ankilan'izay kosa riavana raha ny lafiny ara-pivavahana no resahana raha ny lafiny ara-panahy no resahana dia tsy mitombona velively le hoe za eo afovoany za neutre misy ny olona milaza hoe zaho sady tsy kristianina be no tsy mpanompo sampy ihany koa misy miteny hoe tsy misy antony loatra ivavahako angatahako an'izany fanahy masina izany satria za konge tsy mifandray amin'ny fanahy ratsy olona tsotra be za ny zavatra tsara marina riavana dia izao tena ilayntsika marina tokoa io fanahy masina io rehefa tsy ao anatintsika ny fanahy masina dia mazava ho azy fa ny fanahy ratsy no mahazo laka ary fanahy ratsy no mibahana toerana eo amin'ny fiainantsika iray manontolo reny olona hitantsika very saina ireny reny olona tsy tompon'ny tenany reny tsony fa miantsika tromba oziny sasany voan'ny ambala velona hoy ny sasany voan'ny ambala paingotra oziny sasany avy any faritry mena be iny miantsika devoly oziny zanaky ny fifoazana riavana malalo amin'ny tompo rehefa tsy manana fanahy masin'Andriamanitra isika rehefa tsy ao anatintsika zanak'olombelona fanahy masin'Andriamanitra tsy mba hitaredretra zany fanahy ratsy fa avy hatrany izy dia miditra ankeriny ny tinambara zany dia zao ratsy ny fanahin-devoly mila fanahy masina isika satria fanahin'Andriamanitra io ary Andriamanitra tokoa io endry izy anefa tsy mba piditra keriny ka noho izany mila angatahana izy ary avela izy asa malalaka eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona fa tsokevitra mihitsy ilay soratantsika eo amin'ny CV amin'le curriculum vitae ireny hoe zahako chrétien na hoe protestant non pratiquant soratan sasany anaty CV zany rehefa tsy eo amin'ny fanahy masina dia miditra avy hatrany miazakazaka amin'ny fanahin-devoly hiditra eo amin'ny fiainantsika eo aleo tsy soratana tsony zavatra toy izany fa aleo mijoro tanteraka tsika hoe zaho dia mpino tanteraka tokoa ary ny bokin'ny apokalipsy dia milaza fa halohan'ny vavan'Andriamanitra le eo nelanelany le matimaty fa na isika mafana mangotragotraka na isika mangatsika velona riavana malalo mitompo mazava izay fampidirana tsotra ihany zay fa izao hariva mandroso any amin'ny alina izao dia andeha ho jerentsika miaraka ity loha hevitra ity manao hoe fa ho lehibe eo anatrehan'ny tompo izy sady ho fenona fanahy masina hatrany akibondreniny aza lioka toko voalohany 5:10 io fehezanteny io riavana dia tsy inona fa tenylay anjelon'ny tompony seto tamin'ny Zakaria izay mpisoron'Andriamanitra fa iza tokoa moa Zakaria izy dia vadiny Elizabeta izy mivady ireo araka ny voasoratra anatin'ny baiboly dia olo marina tokoa marina teo anatrehan'Andriamanitra sy ny fiarahamonina
marina teo an'Andriamanitra satria nitondra tena tsy nanatsiny araka ny didy sy fitsipika rehetra nomeny tompo. Zany voasoratra amin'ny Luka toko 1:9 momba izy mivady, zany hoe tsy mba niteraka nandroso fahalehibiazana nefa izy mivady fa mbola tsy nahazo zay ho dimby sy fara ihany. Na izany aza nefa dia tsy nampiataka azy mivady velively tamin'Andriamanitra ny tsy fanananjanaka. Azo verina ry havana fa toy ny ray aman-dreny rehetra tsy nananjanaka fa momba azo alaina sary an-tsaina tsara zany izay mety ho adi-panahan'izy mivady, saingy tsy nampiova ninninona teo amin'ny fiainam-panahiny zany, tsy nampiova ninninona teo amin'ny fiainam-panompono zany, tsy nampiova ninninona tamin'ny fanarahan-dian'Andriamanitra sy izay rehetra fahatahorany an'Andriamanitra izany. Kanefa ambarako ihany ndiavana malalo ny tompo hoe ho atsika ankehitriny zao dia mila angatahana ny fanahy masina mba hampahery atsika satria fanahy mpampahery izy. Inona ary no hampaherezany ny fiangonana arak'izany? Voalohany indrindra dia izao: ny fanahy masina dia Andriamanitra miaino ny vavaka fangatahantsika. Ny fanahy masina dia Andriamanitra miaino ny vavaka fangatahantsika. Luka toko 1:13 mivaky toy izao hoe: aza matahotra ry Zakaria, fa efa nohenoina ny fangatahanao, ka Elizabeta vadinao dia hiteraka zazalahy aminao, ary Jaona no ataonao anarany. Tsy niteraka izy roa, tena adi-panagoavana zany. Ny tena efa mandroso fahalehibiazana, mandroso antitra, izay andova sy amelona ny anarandray nefa tsy misy. Izay rehetra momba, izay rehetra tsy miteraka dia mahatsapa tokoa ny alalin'izany tarehin-javatra zany. Tena azo lazaina hoe fahoriana tokoa zany. Aty amin'ny kontinanta afrikanina ry havana, any amin'ny firenena afrikanina sasatsasany any, dia misy zavatra toy izao: raha misy mpivady ka tsy niteraka, zany hoe nandrasana ilay fotoana izay tokony hoe hitondran'ilay vehivavy voka kanefa tsy nisy zany, dia avelan'ny fiarahamonina io vehivavy io hahazo zaza any amin'ny olona hafa. Fa raha mbola tsy mahazo zaza izy amin'izany, dia io fiarahamonina izay nanome alalana azy hiaraka amina lehilahy hafa io ihany no mametsiny azy ka mitsara azy ho manam-padisoana. Any Afrikana misy an'izany, soa fa tsisy an'izany eto amintsika. Havana malalo amin'ny tompo, raha ny eto Madagasikara aza moa dia masika ny fitenin'ny olona. Misy sasatsasany amin'ny olona mahita n'ireny momba tsy mananjanaka reny, milaza manao hoe reny lehilahy ny atody, tena mandratra fo tokoa zany. Ho an'ny manan-katao dia mirohatra ho an'ny fitsaboana avolenta manaraka ny voatra ny siansa, ary misy mahita vokatra tokoa amin'izany. Ary misy koa nefa nitsikitay tsy varomaina fa dia miaritra ngidiny sy izay rehetra mety ateraka izany, ny tondromolotra sy ny fanarabiana sy ny sisa sy ny sisa. Raha ny an'i Zakaria sy Elizabeta kosa nefa ry havana dia tsy nampiova ny fitiavany an'Andriamanitra izany. Nizotana nahitsy teo anaty an'Andriamanitra izy ireo, ny aina araka ny didy sy fitsipika Andriamanitra izy ireo. Mavesatra ny olana, tena nangidy tokoa, fa voaefany araka ny tokony ho izy anefa ny anjara fanompony rehetra ary ny fivavahana sy ny fitalahoana tamin'Andriamanitra dia nataon'izy mivady tsy mitsahatra. Manao ny asa-pisoronana ho an'ny hafa i Zakaria, kanefa koa tsy nanadino ny hanao fisoronana ho an'ny tokantranony. Tsy nataony ambanin-javatra ny mahakasika azy ireo, dia ny fitonanam-bavaka ny fiainan'izy mivady. Vokany ry havana tamin'ny fotoana izay niantsoroan'i Zakaria ny anjara fanompony amin'ny mampisorona azy, dia notanterahiny ara-dalàna sy araka ny tokony ho izy ny anjara fanompony. Na dia tsy hitan'ny olona azy izany satria nahoana, ireo vahoaka be dia be dia mijanona ao ivelan'ny tempoly ihany mandritra ny fandoroana ny didikazo manitra. Luka toko 1:10. Nataony atsekany sy andavany nefa izany, ary nataony tamin'ny kitso-po satria anjara manandrify azy io fotoana io araka ny 9 fahavalo.
inona no nitranga nandritra ny asa fisoronana ry havana, ny asa fisoronana mampisorona azy, dia mitondra ireo vahoaka marobe izay tonga ho eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izy mba handray famelan-keloka ary indrindraindrindra hahazo famindrapo sy fanambinana samihafa. Ny zavatra hita ny efa eto ry havana dia ity: ny mpisorona indray no mahazo valim-bavaka voalohany indrindra, vavaka efa nasanatra izy mivady efa-tsy ny ela io, satria efa miantitra izy mivady. Fa tamin'ny ora sy fotoana io dia Zakaria, ilay mpisoron'Andriamanitra izay misolo ilay olona marobe ao ivelan'ny tempoly, izay mitonam-bavaka n'ireo olona be dehibe miandro ambadika ireo koa, izy no mandray valim-bavaka voalohany. Ny asa ny fanahin'Andriamanitra ary nampahery satria nanala ny tahotra ka nilaza tamin'ny Zakaria nanao hoe aza matahotra ry Zakaria. Ary tsy vitany hoe nampahery sy nanaisitra ny tahotra fotsiny ihany, fa nanome toko fa noenoina ny fangatahany ary hahazo zazalahy izy, tsy zaza tsangana, tsy zaza omen'olona, fa zaza ateraka izy mivady tokoa. Ry havana malala ny tompo, mpamaly vavaka ny tompontsika, izay ny tena marina. Ho anao momba raha sanatrika misy izany, sanatriavika any. Ho anao momba sy ny tsy niteraka, ohatra velona noraintsika tamin'ny tompo tamin'ity arivo ity, tantaran'i Zakaria sy Elizabeta. Vavaka trano. Ary indrindra mahatateraka hatramin'ny farany izay efa niantsony tompo atsika. Tsy halangalana isika sanatria, na hialatsiny koa satria mety hoe sahirana ka tsy hahavita izay nanirahan'ny tompo atsika. Zakaria rehefa nanao ny anjara fisoronany araka ny fifandimbiasany raharaha araka ny antokony avy, izany hoe raha amin'ny fitenitsika ankehitriny izao dia hoe rehefa tompona anjara izy, araka ny anjarany, araka ny fifandaminany groupe de service, dia nahatateraka izany antsitrapo sy ampitiavana izy ho an'Andriamanitra. Miezaka manadio vetivety ny olona izay manjo, izay mianjady, fa miatrika feno ny anjara fanompona. Lazaiko anao ry havana fa tena sarobidy tamin'Andriamanitra izany. Ary teo am-panompona i Zakaria no nandray valim-bavaka. Mahereza ny vavaka ry havana, mitoloma mbavaka mafy, fa miarato izao fiainana izao. Meteza ho fenona ny fanahy masina ary mitomboa amin'ny fahalalana tsara ny tompo. Tsy zaza vao amin'ny finoana Zakaria, izy mivady satria mpisorona izy. Mila mitomba amin'ny fahalalana tsara ny tompo izany sika, arak'izany amin'ny lalan'ny vavaka tsy mitsahatra, ny fandalinana ny soratra masina, ary indrindra ny fanefana ampifaliana izay anjara manandrify atsika, ny anjara mpamimpotsika izay fananindren'ny tompo atsika tsirairay avy. Tena mpamaly vavaka io tompo io ry havana, ary manana ny fotoanany izy. Mety ho vetivety ny valim-bavaka, mety aharitraritra, mety ho eny, mety ho tsy, mety hoe mahareta, saingy tsy maintsy hivaly izany. Amin'ny finoana no anambarana izany, ary amin'ny finoana ihany koa ny andrandrana valiny. Efa zanaky ny fahaterana i Jaona, sarobidy amin'ny Zakaria sy Elizabeta izany satria valim-bavaka. Ry havana malala amin'ny tompo ny voasoratra manao hoe mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana. Romanina 12:20. Misy antony matona lahatra ny tompo izany, dia ny hoe mifalia, miareta, mahareta. Ankoatr'izany dia efa voasoratra ihany koa ny manao hoe aza manana inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Filipianina 4:9. Mamaly vavaka ny tompo amin'ny alalan'ny fanahy masina. Hitantsika teo ry havana fa ny fanahy masina dia Andriamanitra miaino ny vavaka fangatahantsika. Fa ny faharoa dia ity: ny fanahy masina dia Andriamanitra mampiravo ny fotsika. Ny fanahy masina dia Andriamanitra mampiravo ny fotsika. Hoy ny voasoratra: ary ho faly sy ho raviravy ianao, ary maro no hifaly miaraka aminao. Luka 1:5-10. Ry havana malala ny tompo, tena zava-dehibe ny miatrika olana anaty fanantenana. Mamelona antsika ireny indraindray, ary tena zany mihitsy. Mamelona itsika ary mampamirana ny tava. Raha ny fisainan'izao tontolo izao dia hafa tokoa, ary izay no antony tsy maintsy hanorenantsika finoantsika amin'Andriamanitra rery any, tsy azo laharona zavatra hafa. Sao manokatra varavarana hidanadana ho an'ny fanahy ratsy izany,
fitenin'ny sasany mantsiny hoe isika nge tsy mamorik'olona isika nge tsy manao ratsy fa isika mitady zay mahasoa dia rafitra manao zay ampanaovy mipisikidy sy zay ampanaovy ny dadarabe isany. Ankoatr'izany dia mangany fotsiny ny fomba fisaina n'izao tontolo izao hoy izy manao hoe l'espoir fait vivre aleoko tsy tononona akory. Hany ka dia tsy maintsy mikofokofoka ary zay arak'izay azo atao mitady lalana traizatraiza mba hatafavoahana tsisy maharatsy an'izany, tsisy maharatsy an'le fiazahana maro samihafa rehefa tsy mifanohitra amin'ny sitrapon'izy tompo izany. Rehefa manome voninahitra ny tompo dia tsy misy olana mihitsy izay fikofokofoana sy fezahana ataontsika rehetra. Azontsika atao mandeha traizatraiza mitady vahaolana mba hazo-pifaliana rehefa tsy mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra izany. Fa rehefa tsy eo Andriamanitra dia zava-poana avokoa ny fikofokofoantsika ary mety hiteraka ota eo amin'ny fiainantsika iray manontolo ary izany. Hoy ny mpitoro teny manao hoe kanefa nitodika aho ka nandinika ny asa rehetra nataon'ny tanako sy ny fisasarana izay nisasarako ka indreo zava-poana sy ny sambodrivotra ihany aho. Mpitoro teny toko faharoa andininy faraka ambin'ny folo. Amin'izay rehetra ataontsika ry havana dia tokony ho Andriamanitra hatrany ny lohany, tokony izy hatrany no mpitarika, tokony izy hatrany ary izy rery ihany ny tompo mariky ny zavatra izay ataontsika rehetra. Hoy ny tompo mantsy manao hoe hanome saina anao aho sy hampianatra anao izay lalakalehanao aho, hitsinjo anao amin'ny masoko ary hanolo-tsaina anao aho. Salamo faharoa amby telopolo andininy fahavalo. Ka raha ny tompo ny conseiller antsika dia ampoizo iaho, ampoizo ny fahasoavana be izay miandry antsika. Fa raha olona kosa ny conseiller antsika tsy miteny akory manao hoe tsy ahombona ovinana oviana isika, fa ny tokony tadintsika dia ity: ny olombelona mety diso. Fa ny tompo kosa dia marina amin'izay ataony rehetra na dia mety tsy ho takatry ny eritrerintsika ary izany androany. Ary izay ho tanterahany dia hijorontsika ho vavolombelona satria ho faly isika. Ary ny fifaliantsika hamelombelona ny hafa, ampitsiry ny fifalian'ny hafa ihany koa sy ny fanantenana izay very. Ampatsiaro azy ianao hoe noho ny fifalianao io, noho ny fahasoavana azonao io, dia noho ilay tompony asa teo amin'ny fiainanao, dia nitondra fanantenana teo amin'ny fiainanao zany ary nitondra fifaliam-be sy faniriana nompon'ny tompo mandraka riva atao anatinao zany dia nitarika ny hafa ihany koa zany ary nahatonga azy nanao hoe ndeha mba naraka anareo koa zahay fa tsara ny Andriamanitra sy ivavahanareo. Ny olona feno fanantenana ny amin'ny ho avy dia mifaly tokoa amin'ny fanantenana satria ny Andriamanitra ny lanitra no hanao zava-mahagaga eo amin'ny fiainany. Ho mantso ny soratra masina manao hoe ny amin'ny zavatra ho avy ny anontanio aho ary ny zanako sy ny asan'ny tanako diako adidiko ihany. Isaia toko 5:20 ny andininy faraka ambin'ny folo. Rehefa resy lahatra ianao fa zanak'Andriamanitra tokoa dia anana toky fa ahin'Andriamanitra ianao satria adidin'izy tompo ianao ka tsy ho avelan'Andriamanitra fotsiny amin'izao. Noho izany indrindra aoka isika tompon'ny tompo tanteraka tokoa fa adidiny izaho sy ianao satria zanany. Ka rehefa ahavita ny adidiny aminao ny tompo ary tsy maintsy ho vita satria zava-bitika aminy izany dia ho faly sy ho ravoravo tanteraka ianao. Izy raha teo efa faly aminao dia tsy maintsy ho ampiky ny fifaliana ianao. Izao ny tsarovy ry havana, manolotra karazam-pifaliana samihafa zao tontolo izao. Maro amin'izy ireny nefa no sandaina vola mikarena dia mbola maro ihany ny olona mirohatra mandany vola amin'izany. Fifaliana mandalo sy miserana nefa izany, fifaliana tefitefena ary fifaliana sandoka, fifaliana tsy maharitra akory. Fa ny fifaliana izay omeny tompo antsika kosa dia fifaliana hitondra antsika hatrany an-danitra. Ny tompo dia vonina hiay antsika satria zanantsika. Hiay antsika izy ety ambany masoandro ety, fa izy koa mbola hameno sy hatateraka ny fifaliantsika rehefa mby eo ambaravarany lanitra isika. Hoy ny tompo amin'izay fotoan'izay anao hoe midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Matthieu toko 5:20 andininy faraka 20. Ry havana malala amin'ny tompo, mangata ny fifalian'ny lanitra mba hameno anao, fa ny fifalian'izao tontolo izao dia mandalo fotsiny ihany.
mety tsy anaty firavoravoana ve ary ianao amin'izao rasy fotoana izao mety tsy miaina anaty fifaliana ve ianao amin'ity orasy fotoana ity mamangy anao ny tompo ndrao sanatriavoko nanalavitra azy ianao raha sanatria moa izany tokoa dia tsotra ny vahaolany miverena aminy manaova fotsiny ihany tahaka n'ilay zanakadala rehefa natsapa ny adalany sy ny fialan'ny lavitra ny rainy ka divotry ny akiviana sy ny ranomaso dia nanapa-kevitra hitododo hiverina amin'ndrainy izy dia notsainana tamin'ny firavoravona izy lanonana goavany izany ary tafaverina tamin'ny toerany tokony isy azy izy fa ny fanaperana ry havana dia izao mba hatanteraka ny fifalitsika mba hahafeny firavoravona ny fiainantsika dia androany alina makatahaka fotsiny ihany ny fiainam-bavaka Zakaria sy Elizabeta ny fanahy masina no amenao antsika ny fifaliany lanitra izao faninandro ianantsika izao dia tsy ahitantsika maso ny anjely mitoby manodidina antsika fa ny fanahy masina kosa ampahery antsika ka hamenao antsika ny fifaliany lanitra satarina dia nyzao kehitriny izao hoy itsika teo hoe ny fanahy masina dia Andriamanitra miaino ny vavaka fangatahantsika ny fanahy masina dia Andriamanitra mampiravo ny fotsika ary fahatelo farany dia dia araka ny loha hevitrintsika ny fanahy masina dia Andriamanitra mameno antsika ny fanahy masina dia Andriamanitra mameno antsika hoy ny voasoratra Luka 1:9-10 fa ho lehibe eo anatrehan'ny tompo izy sady ho fenona ny fanahy masina hatrany akibondren'ny ny aza ry havana malalo amin'ny tompo ny valim-bavaka voarainy Zakaria teo am-panomponan'Andriamanitra tsy toa ilay avo indrindra dia tsy hoe hahazo zaza lafotsiny ihany tsy hoe naniry zaza dia terada tsy hoe mba nahazo ihany kanefa rehefa avy eo satria zanaky ny fahanterana efa nirina fantatra moa dia nampiantaina arak'izay azo natao dia avy eo ny ry mahaory indrisy fa misy zany lasa mpanatsantoka antsivo lay zaza lasa mitsipadolaka ny tana lay zaza dia ho hatrany ny fitenin'ny mpitazana hoe namelon-janabaratra zaza ratsy taiza sy ny sisa tena misy zany ary be ireo ray aman-dreny naniry dia nahazo fa rehefa avy eo azo pakiviana sy latsanenina fatratra tsy toy izany nefa ny any Zakaria sy Elizabeta fa vetrany dia zaza natsangan'Andriamanitra ho azy zaza nofenon'ny fanahy masina hatrany amboaka ny zaza izay nomena azy tsy gaga isika fa dia olon'Andriamanitra feno ijonona feno ny fanahy masina nanam-pahendrena ary tsy vitan'izany ihany fa natsangan'Andriamanitra mba hampody ny zanak'Israely hiverina amin'i Jehova mba hampody ny iray ho amin'ny zanaka ary indrindra hamboatra firenena voahomana ho an'ny tompo araka ny 9:7 zany izany no iraka ny mission nampanaovin'Andriamanitra ny jonina hatrany amboaka dia efa voahomana ho amin'ny asa tsara rehetra satria mbola tsy teraka akory dia efa voafidy mbola tsy teraka akory dia efa voatafiery mbola tsy teraka akory dia efa feno ny fanahy masina sahady ry havana malalo amin'ny tompo amin'izao ankatoky ny Pentekoste izao ary andeha angataka amin'Andriamanitra isika mba hamenony antsika rehetra amin'ny fanahiny masina mba ho mpanompo mahatoky avokoa isika rehetra ary tsy ho filanjavatra no anompontsika an'Andriamanitra fa tena fitiavana azy tanteraka tokoa ary indrindrandrindra tena fitiavana ny anompo azy sy anaradia azy naiza hitondrany antsika tsy hanilika ny nizara fanompontsika ho amin'ny hafa isika ary tsy ho ketraka ny hampatsiaha amin'ny tompo ny filantsika fa mila azy tanteraka tokoa isika mila ny fanahiny masina isika ary hivavaka mafy isika satria ny devoly dia mitady izay ampiverin-dalana ny maro vokatry ny tsy fahombiazana mety mitranga eny am-pandehanana eny dia raisitsika ihany no ohatra teo hoe mety fahamombana mety hitarika olona hiverin-dalana tsy hanompo an'Andriamanitra mazava ny soratra masina ry havana hoy ny voasoratra ry mpiambinao toy ny nalina moa izao ry mpiambinao toy ny nalina moa izao Isaia
toko faraiky am'roapolo andininy faraiky ambin'ny folo manangana atsika ny tompo mba hanao ny asany fenoy ny fanahy masina isika mba homby aza atsika ary de faranao koriavana izao afatra izao andeha samy hitondram-bavaka ny taranantsika avy isika iombinaina iombom-panahy eo anatrehan'Andriamanitra hivavaka ho an'ny taranaka malagasy mba olombanina ny taranakitsika ho taranaka manoty an'Andriamanitra ny taranantsika rehetra reny no avy ny firenentsika ty reny no avy ny fiangonan'Andriamanitra any ampitan-dranomasina any dia ny olona efa antitra reny efa nahazo azo taona ireny no mamiany ny fiangonana manomana fialana eto amin'izao tontolo izao koa angamba izy ireny fa ny tanora dia variana amin'ny mamirapiratra rehetra ny ampitan-dranomasina any variana amin'ny zavatra rehetrarehetra any variana amin'ny rehaky izao tontolo izao ny tanora amin'ny fiangonana misy anay riavana rehefa afaka baka dia makany an-dafy izy mianaka avy dia bandalo amin'ny pastera tsirairay avy dia afarako rehefa tonga ny mamirapiratra any rakizy dia aza misaraka amin'ny fiangonana fa rehefa tonga any nareo dia adinonareo amin'ny fiangonana aza misaraka amin'ny fiangonana fa fampitehana izany tsy andre intsony anareo ny afatr'Andriamanitra fa nyrehaka izao tontolo izao no hitanareo ka ino no alainareo tahaka ino no fiainanareo hoy ny voasoratra amin'ny Jaona voalohany toko faharoa andininy fahenina amin'ny folo manao hoe fa ny zavatra rehetra amin'izao tontolo izao dia filan'ny nofo sy filan'ny maso ary nyrehaka momba izao fiainana izao manana didy isika mpitaiza rehetra ny ray aman-dreny rehetra ny mpitondra fikambanana ny mpitarika sampana ny fiangonana fa miaratsy izao rehetra izao mila entina mbavaka ny taranantsika satria tena mbava ahoana ny fahalovana tokoa mba ho marina amin'ny taranantsika eny voasoratra manao hoe fa ho lehibe eo anatrehan'ny tompo izy sady ho fenona fanahy masina atrany ekipondreniny samy mahery mivavaka riavana kanefa koa aza manahy ihany na dia zany aza satria ny soratra masina efa nanambara sady mampahiry atsika amin'ny alalan'ny fanahy masina manao hoe fa ankehitriny izao no lasain'i Jehova izay nahary anao sady namorona anao aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho efa niantso ny anaranao aho ianao amen. Raisoa amin'ny finoana ho tanteraka aminareo ny tsodrano atolotra amin'ny anaran'ny Tompo ary Andriamanitra ny fanantenanany hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo mba hitombonareo amin'ny fanantenana no ny hery ny fanahy masina. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.